Tiako ny tenako. Odrinako a! Odinareo aty e, orinako a! Ohatra, ohatra misy miantso ange zany. Nay vo! Ho avy e! Fa izy zao e! Ohatra, ay ve razoika any e? Ka nahoanao la? Mavaona razoika, mandroso e. Mipetrapetra dia inona vaovao to tonga amin'ity andro migaingaina be ty fa misy inona? Tsy dia misy vaovao fa zao fotsiny e. Zao faly mahita an'la zao. Zay aloha dia efa nandamy masaka razoika. Lisy ary zao mbola mandamy ao an-dakozia eo. Fa ngah moa dia hanim-pitoloha mihitsy zany nataonareo taty sa dia hoe nanao fety be nareo zao no vao mihinan-kanina ka. Aiza kosa razoika. Efa miroso sasany ane zao e. Tsisy an'izany razoika. Mbola taraiky kely mivory tany am-piangonana zay dia zao vao tonga. Somary lavalava koa ny fotoana satria fandraisana androany dia somary taratara kely. Zay ange ny lazaiko tamin'la hoe hoe ahoana razoika? Ela aza mihita lalina amin'io fivavahana io. Ahita rara amin'io la fa dia miteny amin'la. Fa rara inona no tianao lazaina ka? Nisy zavatra tsy maintsy nodinihana maika fotsiny anity izay e. Dia ahoana zany ny zanakareo ka? Zao koa zany vao misakafo ny zanakareo. Eko, efa vao manamelo daholo ny sakafo rysy. Ary ny vavoniny amin'izany mba manahoana ka? Amin'ity fiovaovan'ny ora fisakafoananareo ty. Ataon'la ohatra ny didijadina mihitsy nge raha azoko tsara zany ny tokantraminareo e. Didijadina? Didijadina ao anakoa nefa zany. Ka hita fa zanyko. Ela variana mivory ny zaza ty jereo tsy misakafo raha sy tonga ela miandry ny sitraponareo fotsiny. Tsy miandry ny sitrapona izany izy ravo a. Hitanao nge ny ankizy e jerinao. Tafiaraka maromaro izy ao a dia varina amin'ny lalao dia zay. Tsitako izay olana. Tsarovy ry namana sandroka ianao. Ny kibo tsy mba lamosy na matsiarinao reo. Fa na izany aza nge dia asa dia sarina amin'ny resaka fivavahana koa nge ny ankizy e. Ny ankizy kely ohatran'io hoe dia efa sainao mibebaka sady sao dia mba tsy mety. Mbola ho lafa nge ny andro iainany zareo. Aleloha hijanona izany resaka izany ry ravo. Fa ny atondianao lazaina sao dia ho tratra arivo eto tsika. Harina tokoa aloha zany tenenina lazany fa zao e. Tena gaga le tsy mahita anareo ohatrany milamindamy mery na natao trano na ny fiainana ohatrany hoe milamilama tsara daholo a. Eny zao ny fiainana ato razoika. Fa ohatrany nahagaga ihany le terinao teo e. Hoe ahoana? Maninona hono ny zaza zao dia ampianarina. Ny tiako tenenanao razoika dia zao zao kely zao izy a dia efa ampianarina soratra masina. Ny tenin'Andriamanitra nge dia mazava razoika e. Zara amin'ny lalina tokony alehany zaza fa na dia efa lehibe azy izy tsy hiala amin'izany mihitsy. Mora ho anazy mitondra ny fiainany. Ka zao ny teneniko amin'langy e. Samy zaza telo zao ve lesiny atsika dia ohatrany hoe mifanalavitra be zany le ty. Fa mifanalavitra ahoana razoika? Fahita tara zany angalo ny atondianao aty e. Ka fa zao fotsiny lesany tena tongavako aty ny tena marimarina zany e. Mba havonjeo any lesy aloha fa tsy afaka mihitsy mampandeha. Tsy afaka ko. Tsy azoko mihitsy ny ianao ty zany razoika e. Tena marina. Fa tsy afaka amin'inona moa ianao dia vonjena amin'inona. Ela koa zany ohatrany tena pato be zany le ty. Ka tsy azoko ko. Mba ame vola kely lesy ny dikan'izany. Tena tsy misy ampiasaina misy ngely ty amin'ny herinandro ambony io e. Zay no mahatonga namba tena hoe miteny amin'la hoe ohatra milamindamba misy nge nareo aty zany e. Samy miasa ao daholo ve lesy dia aty amin'la foana ty zay maka vola tena gaga mihitsy zay a. Ka zay nge le teneniko anao razoika. Zay foana le teneniko anao isan'andro ny fatokinan'Andriamanitra. Zay ihany. Apetrao amin'ny mombamomba anao rehetra sy ny olanao dia akatoavy ny teniny fa vitanao ny valiny ary mila matoky azy ianao. Olo ty. Tsy hitako olo ty zay idiran'Andriamanitra amin'ny fiainako a. Misy zany ka. Ila ty tena mirediredy mihitsy. Olona hitako isan'andro zao aza letsy tsy atokisako. Maika fa zan'Andriamanitra tsy hita masoko zany akory ve dia ho atokisako amin'la. Okzay. Aleloha tapahana ny resaka fa tena sao dia lava loatra sao dia ampiady antsika ireo lahy eto. Toy izany zay manaraka. Ay
Fa ohatrina aloha le vola tadiavinao. Ka raha ohatra mba misy ngany amin'ny sandrany ohatra hoe 10 metsy fotsiny dia fa ampy anazy Ay za kosa razoika. ka zany Tilo misy tilo misy tsy fantatro reny na ampy na tsy ampy fa dia ataovy ihany aloha izay mety. tsy ohatran'ny taika paosinareo fotsiny koa nge menareo anay izany eny e misaotra betsaka lesy fa dia mavita mivita ny tia Tsy misy sorina lesy razoika. Izay vitako ihany ny ataoko. Ary tonga dia modia so lany amin'ny tsisy dikany eo indray. tonga dia meko andra fosy ty fa kalma fotsiny laka angalaka ohatrany koso maro kely fotsiny ty vakopy ala Atao an'izay to dia hoa mba karakarao le vady amanjanaka razoika. hoava mangalala koso makely rety zao atao koso maty rety mamena andra fotsy fa ino narity Tsy lisy very amin'ny tsena kely ry. Toy izy mihitsy io ka. Aloloha tonga mihitsy ka. Soara fa mba hitako teto izy. Lisy! Lisy! Ary iza kosa. Lisy! Manahoana raha anoatra marina ary ndeha hoaiza ndry izany? Saika ho any amindry mihitsy aho io. Soarintsika roa fa mba mifanena teto. Anga. Mbola etsena nga ianao izany? Efa azoko daholo aloha ny zavatra ilaiko fa andao aloha akio any an-trano. Eny ndao ary. Tsika koa eto efa akaiky ihany. Enaraka efa mandro soa aloha. Ary inona aloha ny vaovao any? Zao akia. Ny antso anahara avy tamin'ny maly alina. Maly alina? Tamin'ny firy koa izany? Teo amin'ny tamin'ny valivalo teo angambany izy iny. Fa inona aloha izany mahagagagaga andry amin'izany? Tsy izany ho afa tato aminay izy maly atoandro. Dia nangataka vola. Fa inona aloha ny antony netsony Andry e? Mandreraka be retsy a. Fa resaka mamy na nlazaina raha tsy fantatro mazava kory fa naferimberiny matetika dia hoe tsy maintsy vita ny valifaty ary tsy maintsy mamaly faty izy na ho faly na ho tesitra. Tsy rarahako izy na migadra. Dia izay tsy azoko mihitsy ilay tiany ambara. Mahagaga koa izany. Dia ahoana hozy izy mivady Andry ka? Izy aloha tsy tao e. So ihany ary izy fa mba tany amin'ny dozoko. Dia mba hoe tsy nahaliany resaka fa sady za koa ngeky tsy samy tantara e. Ary tena le vola nomenay vo azy izany no tena nividianany toka. Nga koa nisy an'izany. Tena loza koa izany. Tena tsisy vola ampiasaina mihitsy koa. Mampalahelo mihitsy mivady amanjana an'izy iny ka. Ary hono iza hono ty hoe anaovany valifaty izany? Dia tsy fantatro mihitsy e. Ary sao dia mba mifamaly ary izy mirahalahy tamin'izany nakaty izany izy ka. Raha ny zavatra nolazainay avy tamiko fotsiny aloha naika tezitra tamin'izany resaka fivavahana izany ry zareo. Resaka fivavahana? Lazainy hoe lasa dala amin'io resaka fivavahana io nareo hoe Andriamanitra tsy hita maso izany hono ny nona sy itokisany e. Sady zavatra betsaka koa e. Tena mba mampalahelo koa izany a. Ary sao dia ary mba nisy olona mifamaly taminy. Tsy fantatro ny amin'izany akia. Ny any ampiasana ny any tsy fantatro, ny any an-tanàna tsy hay intsony e. Ary hono aky. Maninona moa tsika raha makany amin'ny vadiny? Anao inany koa kia? Anontany anazy ve? Ie. Sao dia mba lazainy fa mampiady amin'ny vady any tsika ka? Fa nga kosa moa dia tonga dia anontany hoe zao e. Fa ahoana ka? Ohatran'ireny mamanga iray fotsy ohatrany. Dia hito izay lazainy. Ndriva tsy mbola mahalala ny lalao foana hatramin'izao e. Mahavava ngeky iny e. Eny e. Dia raha tsy teny izy dia inona ny ataontsika? Ka rehefa ampiresahana elaela eo ve izy tsy hiteny e. Ny aky ny tena mahalasa ny saiko dia izao. Le vola nalainy taty aminay hoe tena tonga tsara ny amin'ny lalao ve sa ahoana?
Zanga zao fantatra tsony ozy ndrika. Fa enzana koa raha fanatonao izany. Tena saika adiniko. Fa hoe ahoana? Nanao tsy dia salamalama ngekiny izay. Tamin'ny zoma nandalo tany dia ny amin'izao aloha tsy haiko hoe fa mba nisy fiovana ve. Fa tsy salama ahoana koa izy ka? Trano ndreradrera ka malaindaina izany. Ka izy koa tsy mihinan-kanina nge mandreraka azy. Sady izy koa moa efa lehibe raha teo e. Marina aloha izay e. Fa ndao ary aloha anaingy. Taraiky aty antsika roa manko. Ndao ary. Fa ahoana ihany ary ty ataonao ty rava? Inona e? Isan'andro ve dia tsy maintsy misotro toaka foana jereo ngely zaza e? Fa zany dia maninona anao ka mba nakanaka kely fotsiny fa ianao koa zany tsy azoko mihitsy. Sady inona koa moa zany nidiran'ny ankizy amin'izany. Ohatray fa nitabataba-nao. Tabataba hola ta zany tabataba teo ianao koa raha vao miapakatra ny tena atmosfera keto ianao a. Mampikorotana sain-jaza fotsiny ianao. Mba te hananjanaka mitovy amin'ny olona ianao nefa dia zao nanaovanao anazy. Sary ianao koa tsy laiko manampitrorakana tezerako ny ato-ndohako zao dia zao. Tsy maintsy mamaly faty na iny kidona na iny kiantra. Voatrany tsy lasa tsomy mihitsy zao ka. Amaly faty ahoana e? Kazaiko, maly faty ako. Amaly faty anay ve? Ry. Fa inona nataona ianao? Tsy nareo zany fa inona koa ary ty ataonareo ty e. Fa nareo ve efa lasa adala sa ahoana? Fa izy e. Sa misy olana any am-piasana? Tsy misy ninina zany any am-piasana fa za fotsiny mila mamaly faty. Sasako zany. Ary ataoko mamay mihitsy iny aleo aloha nandeha atory andiniako azany fa aza korotaninao fotsiny aloha matory kely. Mandany mihitsy ka. Atory mihitsy ka. Sady tsy misy anaran'ny ankizy ny tabatabanao. Ndana fa rehefa vita ny sakafo dia atsoika ihany ianao. Faina lokolo. Tsy anana zao misy ao. Ohatsay anana ahoana koa e. Tsy ndeha atory rehefa tsy anana zany ve tsy mampindro. Ndeha atory. Ndana. Andriamanitro, fa inona ary ty valifaty lazainy ravo ty? Tena marina tsy tena matahotra. Tsy izany ka raha izay efa mianaka no ataony an'izany dia aiza no alehako? Sa hiala eto izay? Nefa moa efa niteny izy teo eto izay ka. Dia iza ary izany? Dia inona no ataoko? Leo aloha andeha hikarakara sakafo dia eritreretino ihany momba an'izay rehefa avy eo ka. Dia zay kely lalao no tena atondianay nilaza an'izay tsy fahasalaman'ny izay. Sady nareo koa ny elaela tsy tazana mihitsy koa. Eny e, tena efa elaela mihitsy aloha fa ahindriana aky fa mbola sahirana. Fa inona koa ty hoe manahirana nareo ty e? Ny ankizy ary ty ohatra ny efa lehibe daholoko. Tsy efa nala BBC koa izay ravaka. Anala amin'ity taona ity mihitsy izy raha ohatra ka hoe afaka soma tsara izy dia mba any amin'ireny fianaram-panjakana ireny aky no mianatra. Tsara kosa ankizy izany fa ho fahitinay ambavaka tsara mihitsy mba ho afa-panadinana zanakitsika e. Fa izany hoe ny dadany angeky hafahafa ihany. Iny ve ky dia anaiky ny anaran'ireo zaza ireo any amin'ny sekolim-panjakana. Nefa ny ankizy aky tena sahirana e. Tsy fa hafahafa maninona koa moa ty irainy ka. Nareo mantsy tsy mahitako. Manahirana e. Sady ny tokantrano koa moa tsy ahaka ozy izy ny fitenenana fa dia kobonina rereto. Balazao aky fa zay ve dia aninona? Izandray ara ny tokony fanohana fa tsy tsika ka. Marina aky izany fa zao angely izy.
raha vao nge lasa misotro toka be indray e. Tsy haiko hoe maninona ny antony. Ny vola zary izy raha manome. Izay tia nomeno ihany nomeno. Nefa ny karamako zara raha mba mahefa ny ato trano sy izay mba hoe fianaran'ny ankizy. So aloha fa tsy manofa trano fa ratsy izany angamba dia tsy haiko intsony izay efa rany ato. Fa hono nareo nga tsy mba miresaka mihitsy ato trano ato ka mba antanindry tsara ny anton'izany rehefa le mba tafaresadresaka iny nareo mivady. Efa mba manontany anazy ihany ankizy fa valo biraingina nomeny anahy. Ary dia tena tsy fantatro mihitsy reto fa milaza ny anao an'izany valofaty izany ange hono izy. Tsy haiko iza ilay olona anaovany valofaty. Ary hono sao dia mba nisy fitenina hoe fihetsika ny zaka no nataonareo? Tsy isen'izany ka. Ary raha nisen'izany koa raha tonga izy dia miteny. Ary aleo arika tonga dia tsoroko mihitsy ny resaka ary lalao Hoe? Ny antso amin'ny farako nge izy dia nilaza n'izany resaka valofaty izany koa. Marina feky. Tena marina ngeki izany e. Fa ahoana misy olona nanany alahelo nga sa ahoana e? Efa hoe tsy fantatro avy efa nanontany anazy ange e. Efa niteny anazy hoe sao dia izay ho anao nananao alahelo dia ozy izy. Izay ange no mampatahotra anary zareo e. Dia nefa nilazainy fa tsy any am-piasana koa. Dia tsy haiko intsony. Dia ahoana izany no tokony ataontsika amin'izany ary? Ary ity aloha misy sosikevitra e. Ary raha tenenina aminay dia mba miara-mamahy eo tsika. Tena marina mihitsy ankizy izany sady izy inge ohatra matahotra ny navy ihany. Izay aloha e. Dia ahoana dia lazaina koa very dada sy mama? Aleo angamba tsy miteny an'izany fa sady neny tsy salama iny koa ohatra ny tsy mety Eny ary mety izany hevitrareo izany fa izay vao mba ohatra ny azokazoko ny haiko ohatra ny maivamaivana. Aleo ary ny izay ny atao e. Ary aleo ankizy angadadalana aloha fa tena mbola betsabetsaka ihany ny zavatra tokony atao Eny mendalana ary nareo dia misaotra betsaka kia. Eny ary. Mandra-piona indray ry lalao Mandra-piona ary tonga ianao mba miandry kely vetivety aloha fa mbola tsy vita sakafo sady ny ankizy koa mbola tsy tonga. Tsy maneno zany ka sady oviana koa moa zany zay tsy miandry. Ianao koa ka zaniko miandry foana rehefa misy zavatra zao dia miandry. Fa zao e tonga teo i farasylisa ny laza fa tsy salama hono neny. Tonga hoana zanga ny dokotera fa izange ny dokotera farany dokotera. Inona koa zany notonatonony aty moa zany Ianao tiako ka zaniko mba milaza fotsiny iziko sady sika koa nge fa elaela tsy nandalo tany ka tsy afaka tsenina ka raha afaka dia nakamy fa tsy afaka fa nga moa zany tsy maintsy makany isan-kerinandro koa Ka efa nizarinao tamin'izany izay hoe makany isan-kerinandro ka mandehanareo raha andeha ho any fa za aloha tsy mbola afaka mazava tsara angamba izay ndray kosa ny tia vavanao sady reninao ange iny na reniko na inona tsy rarako efa niteny taminao hoe tsy afaka za dia samy vita sa mila zavaina amin'ny fiteny tena maro kosa ny zavatra izany aminao ka atao teny hebreo sa teny espaniola aleo fa tapitra ny amin'iny ary aloha toy izaka eny aloha ny resaka fa za dia ohatrany tsy dia mamy izy izany androany ohatrany tsy misy fofona fa zao ravo nahoana ihany roviana aloha ny aloha ny saram-pianaran'ny ankizy fa efa kaiky ange ho no fanadinany zareo ka raha kaiky ny fanadinana dia maninona ohatra ka raha tsy omeny taleo ny taratasy antsona anazy dia ahoana raha vao tsy voalohany saram-pianarana ay dia aza saina omeny eo ange anaovako azy manana zo ianatra isanala fanadinana zanako azonao ka marina ane izany kanefa ny saram-pianarana kosa tokony aloha mangina anao ka sa efa ifanarahanareo sy talia kosa ny zavatra izany razoko tsara tsy azoko mihitsy ianao ty aleo andeha hijery sakafo ka da marina ny teneniko sao dia mba miarakaraka any ambadika any nareo sy taleva tonga dia ataoko bangy iny koka ohatrany tsisy hidira mihitsy ilay resaka resahanao aleo hijery sakafo aloha
dia inona re izany ny ataoko hoe ho any amin'ny razandry lasa ho any amin'ny fara. Nefa nge raha ohatra hoe antaniny hoe efa tany amin'ny eny ve dia inona ny avaly azy? Tsy hitako izany izay atao hoe dia vola tany aminay avokoa toka dia ndray maka dia laniko. Vao nahita andry zalahy tany an-tanàna toka dia nialavandry zalahy patro tsy isy farany. Toka dia tapitra ilay vola. Amin'ny fotoana io koa dia mbola tsy tonga tany amin'ny lalao ihany koa nefa ilay vola na dia ariary aza. Tena losa izany ka. Trao maneno nge za amin'ny finday izany. Fa izy ty alo raisina lonka razandry manahoana lalony salama razoika. Efa nafantatra ve se hoe tsy salamina eny? Efa fantatra ka. Fa mbola tsy afaka makany aka. Ahoana razoika? Na dia sabosina lahady aza ve? Tena mbola tsy haiko mihitsy ilay ty fotoana fa tena ohatrany tsy afaka hatreto lona. Mbola misy zavatra ohatran'ny manahirana kely anazy izay fotsiny. Eny re. Izay fotsiny ny atsoka an'izay dia mampamangy aho hoe. Mampamangy amin'izy efatra mianakao. Velome. Okey raha razandry aho. Okey velo amin'la kopakopa-tana avokoa ho an'ny namana rehetrarehetra ao. Dia ahoana indray izany? Tena ohatrany tsy sany teny tamin'ilay ry kosa aloha hoe lany ny vola. Sady ny adalako ohatra mamaika be izany tsy fantatry ahoana. Dia ahoana re izany ny atao hoe savy aloha raha makany amin'ny rapaina. Amin'izay koa sady ohatran'ny mody mamangy andraboviko. Amin'izay mahazo vola. Mety izany raha fa aloha izay mihitsy ny ataoka. Be olona be ngy natao trano rapaina izany. Dia ahoana indray izany ny atao? Efa tonga etrano viresy dia verimaina fotsiny fa aloha toka dia miditra toka dia zebra be mihitsy a. Tsy mila mandondona lava toka dia miditra teka be fotsiny dia hito izay hafarany atoko. Oray! Ary misy fovoriana ka ato Aravrier zany tsy voalaza raha azoko tsara fa ino ty fivoriana tsy manara-peny ty? Mandrosolo se. Mandroso ahoana? Midira ho alo fa inona ary ty? Fa tsisy fivoriana zany teo fa dia izao samy tonga eto daholo amin'izao tsy fahasalamana iny izao. Nairy lalao koa zany dia tsy mba nilaza tamiko akory Ka ianao angeny teny hoe mandeha any nareo raha andefa hoe ianao tsy afaka Ary maninona koa larinay fa raha mba nitsotra tamiko hoe misy fivoriana ty. Fa zana tsy afahan'lahy isan'andro tamin'ireny fotoan'ireny hoe sabotsy salahaty hoe afaka makany afaka tsy makany Ay ny nareo ka efa planina mazava be Fao dia very lafa vendrana mihitsy zany Okizay raha fa tsy misy an'izany Ka zay marina ka. Tonga mangy anay fotsiny rery zareo Ary dia tonga ara-potoana daholo mihitsy ry zareo dia tara zany arazoko tsara Ka inona ary ny hevitra tapaky? Moramora ihany ravo arenina reo no tsy salama kely dia fa tsy dia manina izy izao ka tsy hita hoe inona ny hevitra hotapahana amin'izany. Ary ianao mihitsy kera dada mahatonga an'izao Ary soa ihany fa tonga dia mailo be dia nakaty. Efa nisotrisotro indray ianao zany ravo any ka ohatran'ny mirediledy. Nisotro inona? Ianao angany nanome vola ka lazainao fa nisotro aza mitapitapy kely Aza mamaly etsony re ianao rangaty fa le zanaka efa hita fa mamiko. Andao koa tsika ravo andeha. Tsisy mampo zany eo ka. Mbola betsaka koa ny zavatra atao. Tsy ohatry hafa kely indray zany Vao eo ve ny tonga dia hoe andeha sahady resaka nataonareo ary mbola tsisy fantatro kory ka andeha ahoana. Ka efa notenenina nesy efa hoe tsy misy an'izany resaka zany ka inona raha mbola isisian'izay amin'izany. Mangina anao ry dada Maro zany teneny tady zany. Mangina maka
raha nahay ianao tsy toy izao mihitsy ny hafarako. ohatra fa maninona koa ianao zao ka fa maninona tokoa. manontany ianao nge any tsy salama nga ianao sa manino. miala ny koa anao ry lalao tsy misy idiranao ny resakay. kisaka moramora. Ka aza vao izay tia ny setenena ravo tena tsy misy mazava aminay mihitsy ange. Ka izao miariary ohatry ny vayakandro n'izao ka inona indray ka mbola zavaina inona indray. aza be sasy teny eo ianao razoika tonga dia izay ao am-ponao lazaina. Ay fara lasa dokotera ary alahy tonga dia nitolorana ny orinasa misy an'la io. Zay ngenina ny tonga nananontany hoe inona indray ny hevitra tapaka manaraka. Hevitra tapaka manaraka ahoana re zany? Tadidionareo tsara. Fa izaho no lahy matoa. Ka rehefa tsotsononareo ry dada sy mama dia mbola izany mandray mifanapa-kevitra amin'ny zavatra rehetra. tena voamaika maizina amiko tanteraka. Nareo rehetra no tsy fantatra na mahazo na tsy mahazo. Miagajaza ianao no tena marina izay fantatro. Tsy nisy an'izany kosa teo ravo mitovy daholo ny mitondra ny dada sy ny antsika. Ianao no nanao kitoton'ny fianaranao. raha mikasitra ny orinasa indray dia tsy hidada nanome anany io aoka zava zay. Fa i mama aza tapahase aloha ny teniko hoe zanko zao nanangom-boly izay sy lisy nananganana an'io fa tsy hidada ny nanampy anay arak-hevitra fotsiny. Izany no ahitan'se azo tao foany eny hatramin'izao azy. Sady raha tsy naditra loatra koa nge ianao tany am-pianarana taloha tsy ohatr'izao ny fiafaranao aiza ve dia manapatapaka fianarana foana ny saram-pianarana lanina ny ditra maro samihafa moa tsy lazaina tsony. Inona koa moa dia lazain'se hoe ise mandray fanapa-kevitra rehefa tsy eo tsony dada sy mama. ka mikasika ny trano any ambanivohitra sy ny sisa ny trano eto tanàna koa zany mandray fanapa-kevitra rangahy. Fa hono ahy tsy efa nomena trano rairay aby ve nareo telo daka inona indray ary? Gagary mama. Zay indrindra mantsy ny elana amin'ny fifandirana tahaka zao mihitsy no avy hatrany dia nahatonga anay nandray fanapa-kevitra ny zarany fananana rehetra. Fa se koa zany tia ananapetsaka sady tia hibaiko an'Andriamanitra baiko an'Andriamanitra ahoana zany kanefa mora mety atoka tsy azo ny se le fantany Tsy azoko mbola ahoana veriko aminao ihany. Ahoana no ilazany se hoe rehefa tsy eo tsony dada sy mama dia se mandray fanapa-kevitra zany anie le mibaiko an'Andriamanitra fantatry se anga hoe roviny zareo no faty roviny izy ny tsy eo tsony. Efa ireo ny anjaranareo telo mena-day dia ataovy ampy ireo ny sisa hafa dia anjaranay mivady manapa-kevitra. dia ho zaraina amin'ny zavokely koa zany ka tsy voamaika ve nahirana ny ady lovany zareo amin'izany fotoan'izany ka zao fotsiny teneniko meo ala mato fotsiny ireo dia zany mandamy manin'izy rehetra. Aza miteniteny foana ianao ravo marina zany dada tsy misy menanao zany koa eo. Sady ireo ankizy ireo koa nge mahay miaraka tsara se lova ve nampiady an'zareo. Asevy mianatra tsara dia n'izao fotsiny ny ankizy tsirairay tsisy anatenatena lova dia samy miezaka tafita amin'ny fiainany. Marina mihitsy zany ranabavy sady ze trano sy lova mora rava sy potika ireo koa ve reo no entina andravana fihavanana tsy aleo ve manomana no avy tsy mety simba sy ravy aiza indray lesa misy an'izany sy manomana ny tsy mety rava sy tsy mety simba ahoana tsy mahay an'izany manenona raha mba torana lahanazy ao zany ary lina be se zany lina mihitsy ny tena anay ka antaniko ary se razoika inona moa mahaolona ny olona ny le tiako ohatrany manao fanontaniana daladala be zany le ty fa aoka le mpifantainy lahy tsy petraka ohatr'izany fa zavatra fa petraka aloha valio aloha zay valio aloha zay inona ny mahaolona ny olona dia tsy fantatra lahy tokoa ve misy fitenena an'izay milaza hoe ny vola no maharangahy ka inona indray ary fa tsy ny vola zany no mahaolona fa inona ary ty dia ahoana voafala amin'ny fanontaniana zazaza mizany lava tonga dia bokiseko eny ary raha zany dia aloha tonga dia manangom-bola be dia n'izao ka rehefa maty tonga dia afarako ny taranako hoe
Ataovy be paosy ny akanjo anaovako rehefa maty ary de feno vola daholo reo paosiko ireo. Fa ila ty ve efa mitapy sa ahoana mihitsy? Mitapy ahoana Rajoelina? Zanka mitapy alako. Ny olona sasany azy ampitondraina toka amin'ny tavoahangy. Ko maninona? Samy manana ny tiany io Rajoelina. Tsy dia ataony lahy inona ny pasana letsy vola, Tsarao ve letsy mba ampiasainy mively ity tany Ary diso hevitra ndraiky ianao raha zany. Arono hainao ve le fitenenana hoe mifanahy amin'ny maha-olona? Efa resy ve zany? Efa reko lesy zany de maninona? Mangina aloha fa aleo mba hiteny. Tenena ihany koa hoe de ho sitran'izay. Alevazo. Teny zao ary de ho vainy toe-tsainy sery ravo. Fana amin'ny ahoana? Eny tsy ho an'ny sery ery ihany fa ho antsika rehetrarehetra mihitsy. Mandalo sy miserana ny eto an-tany ka aoka samy homana isika. Tena ohatrany tsisy azoko mihitsy zany teneninao zany rabofy sady efa ohatrany miantotra tokongenareo jereo ny taonareo efa mandroso makany amin'ny ohatr'izay ihany resaka vola sarena ny resaka teo fa tsy misy resaka fiomana zany mihitsy teo ka iomana ho aizandray iomana andehanao vakansa fa na zany aza aloha mba asio fanajana ihany ry rehefa miresaka aka zany malanareo rehetra zany efa manomakomana andehanao vakansa raha azoko tsara fa tsy miteny amina mihitsy Ok izay fa aleo toizako ny teniko teo. Toa de toiza ny teninao ary. Zao ary. Toerana roa ihany no alehantsika raha hiala eto an-tany sika. Full point de Masinga. Ny ray toerana ho an'ny ratsy fanahy de makany amin'ny elo. Feno fahoriana sy fitomanina ny tena toerana ratsy. Maran'ray iny. Mazava ho azy. Toerana manokana ho an'ny tsara fanahy. Toerana feno fifaliana, fahasambarana. Tsy misy ranomaso tsony any. Ohatra tsy misy azoko mihitsy zany zay lazainao raha tsazafaina elaely. De amin'ny fomba ahoana zany natongavana amin'izany mandeha taxi be za mandeha roplanina. Tsotra fotsiny re anaka. Izay le hoe fiomanana tao e. Manaova zavatra tsara foana amin'ny fiainana. Tsy mandainga. Fasanga mandainga. Tsy mangalatra. Tsy manompo sampy. Tsy mangala badin'olona. Tsy manan-kalo an'Andriamanitra amin'ny zavatra hafa. Sy ny sisa mbola ho hitan-seny ihany fa ny zava-dehibe aloha de ny fanoloran-se ny fonse ho an'i Jesosy. Fanoloran-se fonse an'i Jesosy. Ka ahoana koa zany ny anaovana an'izany. Miala amin'ny ratsy fanao rehetra e. De atolotra azy ny fo ary de matahotra azy amin'izay rehetra atao. Mivavaka de makatony teniny. Ho hitanao eo ihany ravo fa nareo tebiteby sy iainanao reo aza de tsy ho tsaronao tsony. Zao mifantaniko anao ry mama. Ahoana moa zany le fomba hanolorana an'le fo an'i Jesosy zany. Atolotra fotsiny zany ny fo ity mifoka atolotra ho anao de ahoana mifandanjana sy rehetra. Hono Umbeba fotsiny ry Elao ny ratsy fanao ny sehatra amin'izay. Mifisotro toka se sy mifampizali se vady aman-janak'se. Tadio fa ho tana dolonge reny ry ravo. Ratsy enako. De zany Jesosy zany velony mety andray anay any sahoana. Mety izy ry Zao ary zao karazana faharatsiko rehetra zao ve de mbola raisiny de manaiky moramora an'izany foana ve zany Jesosy aminao ka? Zao fotsiny ravo andramo ka zaho. De ho hitanao vokany. Sady Jesosy koa ny tsy tonga iantsony mariny fa panota mba hibebaka. Raiso izy ho tompo sy mpamonjy ny tena se de izy no andray andraikitra ndray fa ho raisiny isany atao hoe zana se de izy no hiadidy an'se. Ndray andro any rehefa samy tsy hoeta ty ambony tany tsontsika rehetra de adiny tanteraka izany resaka vola sy hareny izany Tsy misy dikany amintsika na ny trano, na ny tany. Indrindra moa zany lova zany. Tany vaovao sy lanitra vaovao no vatantsika nge. Marina zany roneny. Ary dia indrango ty teny filamatra ty hoe zay tena nandresa lahatra mihitsy Hoe ahoana lesy? Hoe isika mianakavy reo dia ho anisan'ny Malagasy mandova lanitra. Tena marina lesy zany tenenina zany ary tena tsy nanenenako ndray nakaty Tena marina ve zany ravo? Ka tena marina nge zany Ka zao ny teneniko aminareo
saika anao valifaty tsy hamitaka anareo amin'ny resaka lovana eny nandehanako taty valifaty noho ny fitiavantenako zany ry dada anao valifaty ay lova tsy manapataperina no azoko ka izao hoe iny anaka mbola tsy haiko le hoe mivavaka ka zao tsy hitako izay tenenina fa mba mangataka aminao ary dada mba ampianaro mba hivavaka zany aho fa tena vonina vonina tena mety ary tena tsara zany fanapahan-kevitra zany ravo ka raha mety aminao dia averiny zao vavaka zao ary maverina ahoana moa zany averiny fotsiny zay teneniko e ay jesosy io misotranao fa noho ny fitiavanao sy ny famindraponao amiko noho ny famindraponao amiko dia itia vonina tanteraka ny iova manomboka amin'ity ora sy sekondra sy minitra ity raisy jesosy ny fifonako tsy mendrika anie diovy amin'ny ranao a jesosy sasao amin'ny ranao ny fahotako rehetra manaiky anao ho tompoko ho mpamonjiko raisy jesosy terizo hatramin'ny farany a jesosy mba ho anisan'ireo mpanomponao hitsenanao eny amin'ny rahoany ka mba andovan'le fiainana mandrakizay le tsara indrindra zay fa homaninao ny olona mahatoky anao misaotra jesosy io amen otra matsiaro maivamaiva zany ary dada tena marina ke zany ka zay mihitsy anie le hoe manana an jesosy ravo zany ve eny anaka mahafinaritra ry zareo ary tena mahafinaritra koa ka ny fiarahana tetiko satria ilay valifaty saika nataoko noho ny fitiavantenako dia ankehitriny lasa mivadika famonjena ho amin'ny fanahiko misaotra betsaka ry zareo fa ny faratsisy anareo dia tsy voavonjy tahaka an'izao fa maty noho ny fitiavantenako misy mivalina lehibe any an-danitra tiako ny tenako